tsy misy resaka maro intsony. Eny amin'ny 13 mai ny fotoana milatsiny ho avy izao ho an'ny malagasy rehetra leo jadona, leo fanompoana vazaha, leo tsy fanarandalana ataon'izao governemanta izao ary tsy mankasitraka fifidianana feno osoka. Amin'ny alatsinainy faharoa ny volana oktobra no iantsokanareo eto ary anazavako aminareo hoe inona moa ny antony, satria misy mbola mieritreritra hoe tsy vaholana ny fanakanana ny fifidianana, tsy vaholana ny fidinana an-dalambe, fa izay sisa no azontsika atao, izay sisa no vaholana ho antsika rehefa sendra ny jadona sy ny fanaparapahefana ohatra izao. Hitantsika tsara fa tamin'ny zoma lasa teo nangataka autorisation ny mpanohitra izay ao anatin'ny collectif de 11 candidats. Ao anatin'ny vanim-potoana fifidianana tsika izao, ao anatin'ny atao hoe pré-campagne, afaka mamory olona, afaka mamory olona na amin'ny toerana mihidy na amin'ny toerana mifefy a ny mpanohitra, izay ny voalaza ny lalàna. Kanefa mbola tsy nomena io palais des sports izay misarona io, dia nidina teny amin'ny 13 mai ny vahoaka. Mbola vao fanomboana iny fa ny amin'ny latsinainy a isika rehetrarehetra no hoeny. Matetika raha vao resaka 13 mai sorona no anatin'ny sain'olona voalohany, ary izay zavatra izay miniaparitaky ny fanatikan' ity fitondrana ity hoe ny olona rehetra mankeny amin'ny 13 mai dia egala sorona. Diso tanteraka izany satria kianjan'ny 13 mai dia kianjan'ny demokrasia, fanehoan-kevitra malalaka. Tsy sorona akory ny fitakiana, tsy sorona akory ny fandehanana eny, mahatonga ny filazana hoe sorona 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 lava io a dia Iandry Rajoelina no nampitifitra teo amin'ny vahoaka teo amin'ny Ambotsiroitra tamin'ny 7 fevrier. Tsy iza akory ny nampitifitra teo amin'ny vahoaka izay nomeny tso-drano andeheny fa izy ihany. Fa izahay mpitarika anareo kosa tsy ampitifitra aminareo mihitsy na indray maraina ary, fa au contraire efa misy ny fanomanana fiarovana anareo rehetrarehetra eny. Eto dia manitsy izany resaka izany fa nisoerinaefo ny miaramila, zandary, polisy, mpitandro filaminana rehetra tsy mahazo mitondra fitaovam-piadiana na koa basy eny amin'ny kianjan'ny 13 mai satria izay ny voasoratra ao amin'ny lalàna. Mety manontany tena antsika hoe efa nahoanany tamin'ny 2009 no marobe ny olona nitifirina. Araka nambaran'ny fanesoerinaivo, Andry Rajoelina no nitarika ny vahoaka nankeny amin'ny 13 mai ary ny ekipany ihany no nitifitra ireo vahoaka nitaritiny nankeny amin'ny kianjan'ny demokrasia mba hampahomby ny tolona. Mifanohitra amin'izay tanteraka ny zava-misy amin'izao latsinainy ho avy izao, efa misy lamina napetraka hiarovana ny vahoaka, hiarovana ireo kandida izay mpitolona. Tsy misy tokony atahorana amin'izany mpitandro filaminana izany. Azo atao tsara ny manasazy mpitandro filaminana mitondra basy mankeny amin'ny 13 mai mandritra ny fanehoan-kevitra ara-demokrasia eny amin'ny kianja. Tsy teninareo ka izay matahotra ny ho very asana, ho very asa daholo ianareo raha ohatra ka mbola avelanareo amin'izao io. Aza miteny izay tsisy mpitarika, efa misy mpitarika nareo izao. Efa misy mpitarika nareo izao, tsy manana excuse tsony nareo ilazay ka izahay ne tsisy mitarika. Ianareo tsy hotofirin'ny maramila, efa voalaza ny lalàna fa tsy misy mitondra basy eo. Izay mitondra basy eo dia ampisambory fa tsara-dalàna izany, ary ny maramila izay mahita ny namana mitondra basy eo ihany ny tokony hisambotra izany satria anisany maintien de l'ordre izany. Ny lalàna ny requisition izay nomena anareo manao un mot dia hoe cette requisition n'inclut pas le port d'armes et l'utilisation d'armes à feu. Dikan'izay izany a dia raha mahita olona mitambasy eo ireo force de l'ordre dia voararany lalàna izany a, ary nareo mihitsy ny tokony hisambotra an'izay namanareo mitondra basy eo. Ny anton'ny fitakena dia tsotra. Ny voalohany, tsy manaiky ny firotsako fidinany Andry Rajoelina izay manana taratasy vazaha. Ny faharoa, tsy manaiky ny fitanilana izay ataony HCC
fitsarana avy momba lalampanorinana tsy manaiky ireo fanampankivitra izay noraisiny fitsarana avy momba lalampanorinana makasika ny firotsako fidinana ny andrajoela ho filoham-pirenena. Manaraka izay tsy manaiky ny governemanta izay tsy ara-dalàna ankehitriny izay tarihany tsy Kristian. Misy antony maro hafa ankoatr'izay ny antony tokony hidinana eny amin'ny kianjan'ny 13 mai satria tsy avelan'ny fitondram-panjakana malalaka ny fanehoan-kevitra. Io no fotoana anehontsika ny hevitra ary ny hevitrantsika dia tsotra. Tsy mila vazaha milatsaka ho fidiana, tsy mila ivoarianina mitantana ny Madagasikara. Mamy Ravatomanga izany ivoarianina mitantana ny Madagasikara lazaiko izany. Tsy ekena io haute cour constitutionnelle mandika lalàna io ary tsy ekena io haute cour constitutionnelle io a hitsara fifidianana satria efa mahazo ny tsy azo raisina tsy mitombona daholy a ny fitoriana rehetra na dia mitombona ary. Tsy ekena koa io governemanta ny tsy Kristian napetraky Mamy Ravatomanga io fa tsy Kristian dia marionety fotsiny robot mpiasa kely ny Mamy Ravatomanga. Ianareo any amin'ny faritany koa afaka mandeha manao fitokonana eraky ny faritany azo atao izany fa tsy voatery ao Antananarivo ihany mandra-piakaranareo aty Antananarivo sady tsy hoe voatery hiakatra ao Antananarivo koa ne ianareo vao manao hevitra any amin'ny misy anareo rehetrarehetra any afaka mivory dia mandeha dia manao fitokonana koa izay miray fo aminareo kandida dia ataovy le izy. Manoloana izany resaka tsy Kristian izany, eto dia manamarika fa nesoerinay vo misy antony manokana no nampijoroana ny governementan'ny tsy Kristian tantana ny firenena isolo ny filohan'ny sena ankehitriny. Ny antony dia tsy misy afa-tsy resaka fifidianana. Ahoana ny fomba mpandaninana ny andrajoelona amin'ny fifidianana ho avy izao? Raha eo amin'ny fitondrana tsy Kristian, mora amin'izy ireo no mamoaka vola atokana ho an'ny fifidianana nefa volam-panjakana izany. Mora amin'izy ireo no manome baiko ny miaramila, mamatsy ara-bola, mamatsy ara-pitaovana. Nefa ny tena mampalahelo, latsa-danja tanteraka ny resaka fianarana, resaka fitsaboana. Ankehitriny, betsaka ny mpianatra mitaky ny zony, tsy mbola nahazo borsa. Betsaka ny mpampianatra, tsy mbola nahazo karama, amam-bolana maro izay. Ary toy izany koa ny mpitsabo, mampametra-panontaniana ihany fa nahoana loatra ny miaramila no vaindohan-draharaha. Ny antony dia tsotra, ny miaramila afaka miaro ny sezan'izy ireo mba tsy hiongana. Miaramila afaka karamaina amony ny vahoaka izay mitaky ny zony. Miaramila afaka mpanaovana izao rehetra izao hitazomana ny seza. Ny karama mpampianatra sesesy tsy voaloha, ny mpianatra tsy voaloha, ny karamany dokotera tsy voaloha. Kanefa mamoaka vola ry zareo akoatra ny vola hafa izay efa ampiasainy amin'ny kitapovolam-panjakana io a anakaramana andreo lohandoha mpisorona ao amin'ny tafika izay manaiky ny baikony zareo. Eto izany dia te hiantso andreo olona ao amin'ny tafika tandroka ary ny vozona ianareo ary ny vozona izay arovanareo a dia ny vahoaka malagasy fa tsy Mamy Ravatomanga, tsy tsy Kristian. Zay izay ny videontsika androany, aza adino misabone sy manisy jaiman'ny videontsika amin'ny manaraka indray.